Zay ny amin'ny vaovao io fandekosa idirantsika ireo vaovao tapatapany ao anatin'ireto sary ireto. Ny tenim-bolam-panjakana no hanentsina ny fatiantoka sy ny vola tokony ho ifain'ny kompanie Air Madagascar taorian'ny fitokonana tondrom-piasa araka fantatra dia manodidina ny 2 miliara ariary izany. Niorika teo anatrehan'i Rosia izay tompon-dakafarany sy ny ekipam-pirenena malagasy ny beach soccer isaroano efatra no nisarahandro tonta tamin'izany nandritry ny lalao faharoa izay natrehany Madagasikara tao anatin'ny team mondial izay tontsaina ny Portugal ity rahapitso ny lalao manaraka atrehan'ireo mpilalao malagasy izay ionany amin'ny Paraguay. Rugby tafapetraka amin'ny vondrona mpihatrany Madagasikara amin'ny fiadinany amboarany Afrika amin'nyity taopy lalaovana 5 sy 8 ary efa nandresany Maurice tamin'ny isa 3 no 4 ny farany herinandro teo nivadina ireo Mauriciana dia tafakatra vondrona akosa i Uganda. Rotomandry omaly sy ato amin'ny 55 taona ny anony aretina homamiadana nahazo azy Inga Satoru Iwata flotale generaly nivondrona jeu video Nintendo izy notarika ity vondrona ity nanomboka tamin'ny taona 2020 anisany zava-baovao nampidiriny sy ny famoronana hetsika sy asa hafa nanomezana aina vaovao ny orinasa toy ny gamana DS sy ny Wii.